Ho ampitomboina aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan' i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ndeha araka hivavaka isika. Misaotra Anao tokoa izay ry Tompo Rainay izay any an-danitra amin'izao maraina izao. Vao misokatra ny masonay dia endrey Tompo ny manodidina anay rehetra dia nataonao mahafinaritra. Noho izany dia enga anie ho tontolo andro mahafinaritra koa ny tontolo andronay tsirairay avy miaraka aminao ry Jesoa Kristy eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Amen. Araka ny efa nampatsiahiviko ry havana omaly dia hoe herinandro farany iainantsika amin'ny lohahevitra hoe mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina isika izao. Ary etsy andanin'izany koa dia miditra amin'ny herinandro voalohany amin'ny karemy. Anisan'ny iray amin'ny manamarika ny karemy ry havana araka ny nambara tamin'ny fanomanam-panahy tamin'ny alahady teo ny fandinihan-tena. Mba hahazoantsika miaina amin'ny fiainam-baovao mandrakariva amin'ny fiarahan-dian'ny Tompo amin'izao fiainana mandalo izao. Ity ary ry havana misy vavaka modely tokony hataoko, tokony hataonao, tokony hataontsika mpino tsirairay avy rehefa mifanatrika amin'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana ny karemy izay andinihantsika tena izao. Izy mantsy dia tsy hoe mpamorona fotsiny ihany na mpanao antsika fa tena mahalala ny antsipirian'ny fiainan'ny olombelona tsirairay avy izy. Ary izay no mahatonga an'ity Salamo faha-139 ity. Andeha vakiana amintsika ary ny ny andininy voalohany, vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Izao no hitantsika ao ry havana, Jehovah ô, efa nandinika ahy Ianao ka mahalala ahy. Dia ambarany mitohy fa izay ataony rehetra dia fantatr'Andriamanitra avokoa. Dia hoy indray ary ny andininy fahatelo, Voadinikao ny toetro, na mandeha aho na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Ary farany raha mikasika an'ireo matoanteny hoe mandinika, voadinika sy ny sisa ireo dia ny andininy fahatelo amby 20, Diniho aho, Andriamanitro ô, ary fantaro ny foko, izao toetra aho, ary fantaro ny eritreritro. Amen. Hoy aho teny am-piandohana. Vavaka tokony hataoko izany. Vavaka tokony hataon'ny mpino tsirairay avy izany ao anatin'izao karemy vao miandoha izao. Ary maniry aho ry havana, maniry aho ho anao, ho antsika tsirairay avy, maniry aho mba hahazo valim-bavaka haingana dia haingana isika. Ohatra, hoy ny Tompo hoe, toy izao ny aminao Rakoto, ireto reto reto reto, ibebao, itsy, amboaro ny fiainanao, alamino ny tahaka izao, sy ny sisa sy ny sisa. Maniry aho ry havana, maniry aho mba hahazo valim-bavaka haingana, ho ahy indrindra indrindra, ary hoy aho hoe, ho antsika tsirairay avy. Faniriana ary dia izao, hanan-karena ho amin'ny fiainam-panahinao anie izao karemy izao, ary hisy asan'ny Fanahy Masina mivaingana eo amin'ny fiainanao ry havana, manomboka izao ka ho mandrakizay. Amen. Vavaka ary isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, indreto àry izahay. Diniho tokoa ny fiainanay tsirairay avy Tompo fa tena zava-dehibe an! Zava-dehibe ho amin'ny fiainanay ny mahalala hoe reto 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 ny momba anay Tompo. Afahanay mandroso ary afahanay mihavao amin'ny fiainam-panahy. Irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.